Efa nisy aza ny fihenan'ny haavon'ny rano dia mbola tsy ritra tanteraka izany izay tafiditra ao anatin'ny tranon'olona tra-boina eo anivon'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery. Iray volana aty aorian'ny fandalovan'ny rivodoza Tsedza araka izany dia mbola mitoetra vonjimaika amin'ireo trano lay sy trano natsangana vonjimaika andraisana azy ireo ny tra-boina. Ravaka Randriamanala sy Mamy Rasamuel mitondra ny sary. Iray volana aty aoriana ny fandalovan'ny rivodoza Cheza, mbola tsy afaka mamonjy ny trano fonenany ireo traboina ato anatin'ny fokontanin'Ankorondrano Andranomahery, boriborintany fahatelo. Na nisy aza ny fihenan'ny haavon'ny rano, mbola tonga eo amin'ny ranjo ny haavon'ny rano ao anatin'ny trano, hoy ireo mponina. Iray amin'izany i Oly, renim-pianakaviana iray izay voatery nandrava ny ilany amin'ny tranony hanaovana trano vonjimaika eto amin'ity toerana avoavo ity. Izy dia isany amin'ireo tokantrano tsy tafiditra ao anatin' ny tranolay. Izao ny tranonay aty amin'ny sisin-tamboho ity, satria izay ilay tsy nahazo tany dia nanao trano taty ny rodanina anilana trano anankiray nipetrahana aty. Tanty izany izao no mba tianay hananina satria mitete, mbola mitete be mahitsy ao anatin'ilay trano na dia avy ary ny orana. Zara fa misy hatoriana fotsiny amin'ilay fandriana. Tsy lavitra ny eto, misy tranolay mijoro ato anatin'ny tokotany malalaky ny kianja mitafona Gorondrano. Fianakaviana maherin'ny 80 isa kosa no raisina eto. Mahazo vahana ny aretina mpahazo ny ankizy eto. Ankoatra io, olana sedrain'ireo fianakaviana ihany koa ny fidiran'ny rano anaty tranolay rehefa misy ny rotsak'orana. Zay rehefa avy ny orana dia tsy matory mihitsy zay na alina ary ny orana avy fa mamafa an'le rano be amin'ity foana ny ataonay. Fahasalaman'ny ankizy izao tsy salama mihitsy fa voasery foana dia voan'ny gripa dia mivalana an'ireo mandomando foana ilay olona. Olana atrehan'ireo ray aman-dreny eto ihany koa ny tsy fahampian'ny torimaso noho izy ireo lasa manao fiambenana ny toerana amin'ny alina vokatry ny fanakorontanana ataon'ny mpamosavy. Ny orana aty aloha tsy dia amin'ireo ankizy ato aminay dia ankizy kely izany, efa mitomany ny ankizy nefa ny amin'ny alina dia ohatran'ny mahazatra mandehandeha any ivelany any. Izaho izao no anisan'ny voatsinjo be tato, dia rehefa voatsinjo dia kiki dia be mihitsy izay. Indraindray izay tsy matory mihitsy. Efa intelo aloha izao nisy an'izay. Tsiahivina moa fa miisa 1698 ireo traboina eto anivon'ity fokontany iray ato anatin'ny boriborintany fahatelo ity.